misy ity afobe ity e. Aleo aho hozy izy hangataka amin'i Abrahama mba hilana hozy izy Lazarosy a, hilaza amin'ny rahalahiko fa mbola manana rahalahy anankidimy aho hozy izy any ambonin'ny tany any. Raha misy maty mitsangana hozy izy hiresaka aminy hoe misy tokoa ange ity helo ity e, misy tokoa ange ity afobe ity e, misy tokoa ange ity fahaverezana mandrakizay ity e, dia mba tsy ho tonga aty izy a, fa hiomana tsara izy a, hanomana ny rahatrizay any. Androany ry namako a, tiako tsy ataonao ho tonga amin'ny fahazarana ny fahatongavanao eto amin'ity toerana ity. Raha hirintsika eto a, dia aza atao am-bava fotsiny, faoka ny fananao mihitsy ny hira androany. Aleloia! Tiako ianao androany tena hanome ny tsara indrindra ho an'Andriamanitra. Ny tsara indrindra ao anatinao ao omeo an'Andriamanitra androany. Aza adino fa ny antom-pisiako sy ny fisianao ange dia ny hidera an'Andriamanitra e. Natao hidera an'Andriamanitra izaho sy ianao. Natao hanandratra an'Andriamanitra ny antom-pisiako sy ny antom-pisianao. Natao hanindrahindra an'Andriamanitra fa ireny olantsika ireny, ireny olanao ireny dia fitaovana, tady mahazaka eo am-pelatanan'Andriamanitra izy ireny, hitaoman'Andriamanitra ahy sy ianao eo amin'ny fanatrehany tahaka izao. Ary rehefa tonga eto amin'ny fanatrehany izaho sy ianao, mahay mametraka azy amin'ny toerany, mahay manandratra azy, mahay manome voninahitra azy, dia malalo ny ataony koa Andriamanitra hanome voninahitra anao, haneho ny heriny sy ny voninahiny, indrindra indrindra eo amin'ny taha sarotra eo amin'ny fiainanao. Aleloia! Sandrato ny tananao anankiroa dia tiako ianao hidera an'Andriamanitra ao fonao manontolo an! Asandrato Izy ny amin'ny fahavelomanao, ny amin'ny tombon'andro izay mbola omeny anao, ny amin'ny fofon'aina izay mbola apetrany eo amin'ny vavoronao, ny amin'ny fahatongavana ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tahaka izao. Tsy hoe fahazarana, tsy hoe akory hoe automatique ny hatongavantsika eto amin'ity toerana ity rehefa tonga ny fotoana tahaka izao, fa maro an ny te ho tonga eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tahaka izao hatongavanao izao, fa tsy afaka izy. Tsy automatique rehefa tonga ny maraina dia tsy maintsy tafapotsika, fa mbola fahasoavana, mbola famindram-pon'Andriamanitra no mbola afahako miaina, afahanao miaina. Eh! Rokatarabosa, rebababababa shekelelebosha, rebababababa shekelelebamazonde. Eh! Manome voninahitra Anao aho ny amin'ny fahavelomako, manome voninahitra Anao aho ny amin'ny fisiako Andriamanitra, manome voninahitra Anao aho ny amin'ny mbola fahatongavako eto amin'ity toerana ity, eto amin'ny fanatrehanao, manome voninahitra Anao aho ny amin'ny sehatra omenao anay eto ao anatin'ny minitra vitsy izay ahafahako manompo Anao amin'ny foko manontolo e, ahafahako manolotra ny tsara indrindra ho Anao. Rebababababa sheketerebosa, rebababababa zindelele, Sandrata Jesosy e, indraindrao ny Andriamanitrao, indraindrao Jesosy, asandrato Jesosy fa Izy mbola anton'ny fisianao, Izy no maha toy izao anao, Izy no maha toy izao anao, Izy no maha toy izao anao e, Aleloia, indraindrao Jesosy, aza ny olanao tsy ho loatra indraina hoe mafy, fa derao re Jehovah Andriamanitra mpamaha olana e, Ilay Andriamanitra ny fahagagana no derao, Ilay Andriamanitra ny fahagagana no indraindrao, Ilay Andriamanitra mpamaha olana, Ilay afaka manasitrana ny aretinao no derao e, Rukayarabosha, Remamamamama sheketerebosha lelele. Haleloia! Derao ilay mpanafaka, derao ilay mpamonjy, eh, derao ilay mpamela heloka, derao ilay maty ho anao teo amin'ny hazo fijaliana, eh, derao ilay nifidy anao teny an-tanan'ny ota. Ah!